sary tamin'ny gazety fanambara teknika ny voalohany indrindra. Rehefa mantanteraka ny sary, ny dessin dia misy taratasy voatokana, ny consent à grain matetika fantatry ny olona. Dia miavaka izy io satria matevina ary amin'izay izy makaranja, misy karanja zay dia marokoroko. Dia tsy dia voafehy, tsy dia voafehy ny resaka teknika zany dia fanampy teknika. Taratasy sady manify no malamo, dia izay no nampiasaiko ny gazety voalohany indrindra. Sy nanano sarotra be satria zah somary rehefa manao sary mitady coup de main, somary mafimafy manao sary dia rovitra matetika ny gazety tamin'izay, dia anisany namolaka ihany koa izany izy io. Fa faharoa neno nandeha tsikelikely no fa ny fikaroako tamin'izy io dia nezaka nampivady ny sary ty sy ny gazety zah olona ty maneho ny andavanandrom-piainan'ny Malagasy, fiainan'ny andavanandrom-piainan'ny Malagasy dia gazety no hitako naneho an'izay kokoa satria gazety miseho isan'andro, misy ny resaka ara-kolotsaina, politika, ekonomika, kulturaly sy ny rehetrarehetra. Ny fikirakirako ny sary ambonin'ny gazety matetika zany fangaro ny teknika ampiasaina na ny teknika mixte. Ny zavatra mety ampiasaiko ao mampiasa loko loko marevaka, dia mampiasa ny pierre noir, ny fusain, ny pastel blanc. Ireo zany matetika afangaroko ao loko marevaka satria maintsy fotsy ilay izy dia tia me aina kokoa, tia me hery kokoa. Misy arakaraka ilay zavatra tiako asongadina anatin'ilay gazety, no manjary hitako somary mangatsitsika ilay izy indraindray dia izay no antony isafidianako an'ireo loko ireo.